Belum selafan politik ke setan himandoran fanambaran ni sekretera panjakana miti din santar miri pirenena fa fa val pirenena zay manohatra ny rafitra demokratika dia nanion'ny heviny ny solombavam-bahoaka Tima Ala Ratsimbazafy vola ravoavy sy tsiry rakotoazo. Mitaky ny hanomezana sehatra ny mpanohitra ary ny tokony hampiarana ny lalàna amin'ny feny mpanohitra ny solombavam-bahoaka Tima Ratsimbazafy Alain. Mitondra valiteny ihany koa ity mpanao politika ity mikasika ny fanambarana izay nataon'ny sekretera mpanjakana miadidiny zandarimariam-pirenena Serge Jolet izay nilaza fa izay manohitra ny lavitra demokratika dia fahavalom-pirenena. Nambaran'ny seky tamin'iny andro iny ny hoe izay manohitoana ny lavitra demokratika dia fahavalom-pirenena. Marihana tompoko fa toa manitsina hoe misibile manokana ny ety anivon'ny fanoerana izay teny nentiny seky izay. Ho anay dia tsotra ny hoe tadio fa ny fametrahana an'izany rafitra demokratika izany dia mazava ary efa voalaza ao anatina lapanoenana ny hoe fametrahana ny rafitry ny fanoerana ao anatin'izany firenena manaja ny demokrasia izany. Ka takinay ny fampiarana ny lalàna izay efa lany teny anivon'ny antenimiera-pirenena amin'ny fametrahana ny fanoerana ifanaraka amin'izay lalànaizay eto Madagasikara. Satria ny tsy fanajana izany izay ataony ny fitondrana amin'izao fotoana izao dia toy ny manitsakitsaka ny lalàm-pandroenana sy manitsaka ihany koa ireo lalàna velona eto amin'ny tany sy ny firenena. Mitondran'ny depute Tima voafidy tao Tsimondrano ny fanakianana ihany koa ny fanamiana izay nanaovan'ireo mpitandro filaminana nandray anjara tamin'ny fankalazana ny 25 janoary andron'ny manamboninahitra teny amin'ny lapany Iavoloha. Fantatsika izany izao fa ny mpitandro ny filaminana eto amintsika dia manana firiana na hoe fironana mankany amina antoko politika anankiray. Lasa tsy an'ny vahoaka malagasy intsony zany a ny tafika misy eto Madagasikara raha ireny sary naseho tamin'ny andro ny manamboninahitra reny a no raisina. Nefa tadidio tsara fa ny vahoaka malagasy tsy vaky volo no miantoka ny karama ny mpitandro ny filaminana eto Madagasikara. Ny fironana ara-potikevitra politika izay naseho amina endrika loko tahaka ireny a dia tsy manaraka ny lalàna mifehy ny mpitandro ny filaminana eto Madagasikara. Ka valalanina ny vahoaka malagasy manoloana an'izany fandikana ny lalàna misy izany satria hoe lasa tsy tandroka ary ny vozona intsony ny mpitandro ny filaminana eto amintsika fa lasa mpiary fanjakana fotsiny ihany fa tsy miaro ny vahoaka malagasy. Nanamafy Alain Ratsimbazafy fa tsy tokony hanana fiadanana politika ny mpitandro filaminana ary tena hijoro tandroka aro ny vozona tokoa.